Lioka toko fahadimy ambinifolo. Ny fanoharana ny amin'ny ondry very sy ny farantsakely very ary ilay zanak'adala. Ary ny mpamory hetra rehetra sy ny mpanota nanantona hihaino an'i Jesosy. Dia nimonomonona ny Fariseo sy ny mpanora-dalàna ka nanao hoe, Ilehity mandray ny mpanota ka miara-mihinana aminy. Fa izy nanao izao fanoharana izao taminy hoe, Iza moa no olona aminareo izay manana ondry zato ka very ny anankiray no tsy mandao ny 99 any an'efitra ka mandeha hitady ilay very mandra-pahitany azy? Ary rehefa hitany iny dia ataony eo an-tsorony ka dia faly izy. Ary rehefa tonga ao an-trano izy dia mamory ny sakaizany sy ny namany ka manao aminy hoe, Avia hiara-mifaly amiko, fa efa hitako ilay ondriko very. Lazaiko aminareo fa hisy fifaliana toy izany any an-danitra ny amin'ny mpanota iray izay mibebaka noho ny amin'ny olona marina 99 izay tsy misy tokony hibebahany. Ary iza moa no vehivavy manana farantsakely folo, ka very ny anankiray, no tsy mampirehitra jiro ka mamafa trano sy mitady fatratra mandra-pahitany azy? Ary raha hitany iny, dia mamory ny vehivavy sakaizany sy ny namany izy ka manao hoe, Avia hiara-mifaly amiko, fa efa hitako ny farantsakely izay very. Lazaiko aminareo fa misy fifaliana toy izany eo anatrehan'ny anjelin'Andriamanitra ny amin'ny mpanota iray izay mibebaka. Ary hoy Jesosy, Nisy lehilahy anankiray nanana zanaka mirahalahy. Ary hoy ilay zandriny tamin-drainy, Raiko, omeo ahy ny anjara fananana tokony ho ahy. Dia nozarainy tamin'izy mirahalahy ny fananany. Ary nony afaka kelikely, dia nangonin'ilay zandriny ny fananany rehetra, ka lasa nankany an-tany lavitra izy. Dia nandany ny fananany tamin'ny fiveloman-dratsy tany. Ary rehefa laniny avokoa ny fananany rehetra, dia nisy mosary mafy tamin'izany tany izany, ka nahantra izy. Dia nandeha izy ka niankina tamin'ny tompon-tany anankiray tamin'izany tany izany, ary dia nirahiny tany an-tsahany hiandry kisoa. Ary satriny hameno ny kibony tamin'ny voankazo fihinan'ny kisoa, fa tsy nisy nanome azy. Ary raha nody ny sainy dia hoy izy, Indrisy! Maro ny olona karamain'ny raiko, manan-kanina be dia be, fa izaho kosa maty mosary eto. Hiainga aho ka hody any amin'ny raiko ka hanao aminy hoe, Raiko ô, efa nanota tamin'ny lanitra sy teo anatrehanao aho, ka tsy mendrika atao hoe zanakao intsony. Fa ataovy tahaky ny anankiray amin'ny olona karamainao aho. Dia niainga izy ka nankany amin-drainy. Fa raha mbola lavitra izy, dia tazan-drainy, ary onena azy izy ka nihazakazaka, dia namihina ny vozony sady nanoroka azy. Ary ilay zanany nanao taminy hoe, Raiko ô, efa nanota tamin'ny lanitra sy teo anatrehanao aho, ka tsy mendrika atao hoe zanakao intsony. Fa rainy kosa nanao tamin'ny ankizilahiny hoe, Ahalao haingana ny akanjo tsara indrindra, ka ampiakanjoy azy. Ary asio peratra ny tanany sy kapa ny tongony. Ary eto an'ity ny zanak'omby nafaha, ka vonoy, ary aoka isika hihinana sy hifaly. Fa ity zanako ity efa maty fa velona indray, ary efa very fa hita indray. Dia nifaly izy. Fa tany an-tsaha ny zanany lahimatoa. Ary nony nody izy ka mby teo akaikin'ny trano, dia nandre zava-maneno sy dihy. Ary niantso ankizilahy anankiray izy ka nanontany azy izay anton'izany zavatra izany. Ary hoy ilay ankizilahy taminy, Tonga ny rahalahinao, ka namono ny zanak'omby nafany rainao, satria efa tafaverina soamantsara ato aminy izy. Dia tezitra izy ka tsy nety niditra. Ary nivoaka rainy ka nampandroso azy. Fa izy namaly ka nanao tamin-drainy hoe, Indro, izay ela izay aho no efa nanompo anao, ka tsy mbola nandika ny didinao na dia indray mandeha akory aza, nefa izaho tsy mba nomenao na dia zanak'osy aza mba hifaliako amin'ny sakaizako. Fa raha vao tonga io zanakao io, izay efa nandany ny fanananao tamin'ny vehivavy janga, dia namono ho azy ny zanak'omby nafahy ianao. Ary hoy rainy taminy, Anaka, ianao eto amiko mandrakariva, ary anao avokoa izay rehetra ananako. Fa mety ny mifaly sy miravoravo, fa ity rahalahinao ity efa maty, fa velona indray, ary efa very fa hita indray.